Besoin d'infos? Un Cive Radio. Ny fotoanan'ny vaovao atoandro eto amin'ny Radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy omenanao ireo alohateny nitopaka ny fampitrosanan'i Madagasikara vola 7.35 sy 5 faingo 5 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena ary vola 5.20 tapitrisa dolara avy amin'ny USAID. Voasambotry ny zandary tao Benjy kosa ny lehiben'Dalo Mpangalatr'Omby izay nampitondra fahaisanany tao amin'ny distrika Ambatolampy ny tany amin'ny distrika Rivomamy amin'ny tapany Atsimo sy ny Atsinanana iny. Mbola misy roa hafa karohina ankehitriny. 5 arivo mahery ny fitarainana voaray momba ny vehivavy tratriny herisetra ny taona 2024. 5 ambin'ny folo amin'izato tamin'ireo no resaka fanolanana araka ny tatitry ny ministeran'ny mponina anaty dinika amin'izao kehitriny izao ny fandinihana ny volavolan-dalàna ho fiarovana ny mpisitrona lakolosy na nyilay antsoina hoe lanceur d'alerte. Ireo no lohatenim-baovao tompoko lasy tompoko vavy ankasitrahana ianareo anaraka hatrany izany ny fotoana hatramin'ny farany eto amin'ny Radio Antsiva atolotry Njaka Andriana Vonsoa ravaka eritsitoaina ny namana Keninany Tojo Randriarimalala no etsy amin'ny lafiny teknika toy ny mahazatra mialohan'ny vaovao ny fandalinana. Fandalinana arainao isaky ny atoandro mialoha fampahalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny Anika Rahirmanana sy Michel Ralbira. Enery tompilasy tombavy manangitra ny araba ho antsika rehetra noho ny amin'ny fety ny fandresena ho an'ny fahafatesana noetin'i Jesosy Kristy, ny fety ny firavoravony ny paska izay vao nankalazantsika tamin'ny alahady lasa teo. Amin'n'ity androany ity tsika no manomboka ato anatin'ny fandalinana Anika Rahirmanana dia anasanantsika rehetra ampanajana ary hiaraka amin'ny Radio Antsiva indray manomboka eto a isaky ny atoandro tahaka an'izao anarahanao ny fandalinana hoentsika ary anombo anazy ny resaka arabola sy ny fampitrosana avy any ivelany. Miarabanao Michel Ralbera dia manatitra ny araba efa netinao teo a ho an'ny mpiainony Radio Antsiva amin'n'ity atoandro itya ny fandalinana izay arahanao tokoa dia manodidina indrindra n'izay hoe famatsim-bola fitrosana ataony Madagasikara any ivelany izay anisan'ny vaovao moa misongadina tokoa izany Michel Ralbera aminao hoe mitady famatsim-bola i Madagasikara anarenana ny takaitra navelan'ny rivodoza fa eo koa ny fanatanterana an'ireo programma isandratany Madagasikara na le antsoina hoe POM tonga any Washington na ny Etats-Unis mihitsy moa ny filoham-pirenena miresaka amin'ny tarehy jeneraly ny Banque Mondiale sy ny FMI mikasika izany dia azo izany ny sony Michel Ralbera amin'ny findramam-bola 5 ambin'ny folo sy 700 tapitrisa dolara anarenana ny vokatry ny rivodoza 700 tapitrisa dolara namboaran-dalana ny RN10 izany 700 kilometatra ary ny RN31 100 kilometatra ny 200 tapitrisa dolara tsy averina amin'ny famatsim-bola io 7.30 tapitrisa dolara kosa ho an'ny fahasalamana tsy averina torak'izay ny atsasam-bola mbola nahazo vola ihany koa isika avy amin'ny USAID ho an'ny tontolo iainana tahakan'izay ny sorabola zany izay nazahoana sonita ny Washington araka nitatitry ny fiadidinany repoblika tamin'izao faran'ny herinandro izao fa melohan'izany moa Michel Ralbera dia fantatsika fa no karamaina koa ny kabinetra manokana amerikana Standard & Poor's ity kabinetra ity dia palme noty ary i Madagasikara dia nahazo noty B zany ho an'ny foezaka noty B hafa ihany koa ho an'ny lafitrezaka nidikany noty omeny ity kabinetra ity dia hoe mahazo mandry voan'ny vato zany mpamatsy vola sy ny mpampitrosa any Madagasikara fa afaka mandotrosa tsara aloha atre
teto ny firenena amin'ny Malagasy. Ny zava-misy izany Michel Albera sarotra dia sarotra aloha nahoana nahoana ny andraisan'ny Malagasy maronisa anyity fitrosana sy fitadiavana vola any ivelany ity satria arakaraka ny fitrosana vola any ivelany no nampahantra ny Madagasikara. Ny mpampiasa vola izany amina fototra-drafitrasana fananganana orinasa no tena ilaina fa tsy mpampitrosa vola akory. Kanefa dia afaliana mihitsy raha mijery isika ny an'ireo manodidina ny filoham-pirenena fa ampidirina ho firenena filamatra amin'ny antsoina hoe firenena marefo i Madagasikara. Izany hoe rehefa firenena filamatra fa marefo i Madagasikara rehefa mpindramina vola dia androsiany. Izay izany no tanjona aloha eo Michel Albera ry tsy mampaninona na mibabitrosa azy. Ny mibabitrosa moa eo ihany fa ny Malagasy no mando azy kanefa ampahany betsaka amin'ny volatrosa antsika dia ahodikodiny mpitondra sy ny tompon'andraikitra avokoa ary ny Banky Mondiala ihany no nilazan'izany Michel Albera ny amin'ny ireo tompon'andraikitra sy mpitondra indrindraindrindra ty Afrika manodikodina ny vola izay trosaina avy amin'ny Banky Mondiala. Ary ankoatran'izay ilay resaka fepetra na conditionnalité mbola ho resahanao rehefa avy eo rehefa mitrosa na mindram-bola amin'ny itony hitahirim-bola any ivelany itony. Ny zava-misy izany Michel Albera hoe falina eo amin'ny fitondrana rehefa azo ny vola trosaina, ny amin'ny mpanohitra moa dia tsy miova koa, tsy hany ny olan'izy ireo fa dia fifanebahana, izany hoe tsy makaizany sy ny fotsiny fa mbola ela vao mety hivoaka ity vola vita sony ity. Izany hoe falikory zareo amin'ny fitrosana ary zaran'izy ireo taraikiraiky ny famoaham-bola satria ny mpanohitra eto amintsika moa ankehitriny dia efa mieritreritra iverina eo amin'ny fitondrana amin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo dia izy ireo indray izany no hitantana ny vola trosaina amin'ny Banky Mondiala sy ny FMI. Ho an'ny mpitantana ny mpanohitra eto Madagasikara Michel Albera tena mahamenatra izany hoe mpitondra tsy mahavita sony amin'ny Banky Mondiala sy ny FMI izany ary karazany masotsivana mihitsiny entina anoerana raha toa ka misy mpitondra mba mipetraka eo mba mieritreritra ny hoe ampiasa an'ireo harena eto Madagasikara. Inona moa ny azo ambara izany Michel Albera fa manoloana izany ambarantsika izany mbola miamana lavitra antsika aloha ny fandrosoana eto Madagasikara ary mipetraka foana ny fanontaniana Michel Albera atahorana marina tokoa moa ny trosa izay tsy maintsy ataontsika any ivelany kanefa raha ohatra ka tsy ho tonga mihitsy any fotony. Raha vola vahiny no ilaintsika tokony hafainganina atao anatin'ny fotoana fohy ny fampidirana ny volamena ho ao anatin'ny tahirim-bola vahiny. Fantatra moa Michel Albera rehefa niaraba mihitsy any izany fanapaha-kevitra izany isika fa tamin'ny herinandro lasa teo dia nandinika maharitra mikasika ny hoe ampidirana ny volamena ao anatin'ny tahirim-bola vahiny io na ilay antsoina hoe or monetaire ny ministry ny harenan-kibon-tany eto amintsika sy ny governora ny banky foibe no arabaintsika ny fanapaha-kevitra ary isika moa mieritreritra fa mba anisan'ireo ny resaka voalohany sy matetika an'ity hoe or monetaire ity ary voalaza fa ho afainganina ny fanapaha-kevitra dia ny fotodrafitrasa ihany izany ty ilantsika volabe any ivelanyity Michel Albera satria rehefa navoaka ny ministera tompon'andraikitra ny kajikajy dia 20 miliara ariary izao vao mahavita ny ray kilometatra vita tara. 20 miliara FMG moa izany ray kilometatra vita tara dia inona izany ny olana Michel Albera raha ohatra ka mba manangana orinasa mamokatra tara isika na ny goudron na koa orinasa izay manamboatra akora fototra azo solana izany goudron ho an'ny lalam-pirenena izany satria ny fanahintsika foana Michel Albera dia ny fiaa fahamarony tsy maty manota eto Madagasikara amin'ny tony vola trosaina avy any ivelany nambarantsika mihitsy moa fa trosa manandevo satria tsy vitany hoe tsy tonga tsara ny fotony amin'izay tena ilana amin'ny fampandrosoana fa dia mbola miotikodina ary misy manotikodina eny anivo ny sampany raharaham-panjakana sy ny ministera samihafa itiny vola azo avy any ivelany itony. Tato anatin'ny 10 taona isika no nitrosa inona no tena fivoarana nentina teto Madagasikara
raha resaka trosa no jerena ary karazana fanabakoana fotsiny ny zava-misy eto Madagasikara ny fitrosana indraindray aza tena any amina fanandevozana mihitsy tonga amin'ny resaka ingaharain'ny jonary ny hoe atrosa manandevo no ataony ireto mpampisambola iraisam-pirenena ireto fa tsy tena anampy velively kory ny firenena sahirana ireo firenen-dehibe no mety mahazo tombony amin'ny trosa satria izy ireo dia tsy voakorotana ara-politika fa afaka manatanteraka hatrany izay rehetra heveriny ho amin'ny fampandrosoana ny firenena ary ny firenen-dehibe kosa no mampirisika ny fanakorotanana aty amin'ny firenena madinika mba ho hibabo-trosa mandrakizay ny firenena madinika mba tsy ho afa-belona amin'izy ireo mihitsy ao anatin'izay tsy mandeha ho azy ny fampitrosana na mifampisamboram-bola miaraka hatrany amina fepetra maro isan-karazany ny fomba famoahana vola moa dia mitete na atolontsika hoe compte goutte rehefa mamoaka vola ireto mpampisam-bola iraisam-pirenena ireto tsy mandeha ho azy amin'izao ary tsy tokony hibitaka fotsiny aloha ny mpanao politika mpanohana rehefa hoe vita sony ny fitrosana dia mieritreritra fa ankatoaviny izao tontolo izao ary ekeny izao tontolo izao ny politika mpitantanana ny firenena ary tsy tokony ho falokoa ihany ny mpafanoerana rehefa hoe mitetena compte goutte ny famoahany banky iraisam-pirenena ny trosa na ihany koa manometsiny ny fanoerana fa tsy ankatoaviny izao tontolo izao ny mpitondra rehefa tsy manaiky ampitrosany Madagasikara amin'ny fotoana hitantanany ny firenena dia izay ny fomba fijery ara-politika teto Madagasikara moa hatramin'izay mila mitandrina nefa isika ny kerery manana satria benge ireo vola voalaza sy ny kirakiraina voalaza fa nampitrosaina antsika tato anatin'ny enimpolo taona rehefa tafakatra ambony be zany tany amin'ny taona enina amby sivifolo fito amby sivifolo sivanjato sy arivo ka hatramin'ny taona roa arivo tany hoany ary tao anatin'izany no nisiny ny hoe fanafoanana trosa teto Madagasikara ka natratrarana ny point d'achèvement izay niarahana tamin'ny tao anatin'ny IPPDE na ny fanasokajiana ireo firenena faran'izay mahantra indrindra maneran-tany dia nofoanana ny trosany tamin'ny andro ny tantely Andrianarivo premier ministra izay nisahana ny fitantanam-bola teto Madagasikara ary tany amin'ny taona ray sy roa arivo moa no tratra ny hoe point d'achèvement dia ny nandeha ny fitantanana nitoy taty amin'ny marika Ravalomanana dia nibitaka indray ny fitondrana Ravalomanana tamin'izany fotoanandro izany fa natratra ny point d'achèvement isika ary nifoanana ny trosa tampotampoka teo nefa dia efa tsy toko tsy firoana intsony indray ny trosa ny Madagasikara misy ambadika avokoa mantsy irenirehetra eny ny kerery manana satria rehefa be loatra ny trosa dia mety tsy trosa intsony isika dia miezaka atao anatin'ny ato mitady zay ampandeha ny fiainan'ny firenena dia tsy mahafaly ny vahiny loatra zany ka dia nezany no foanana fotsiny aleny ny trosa mba hahafahany manandeha vaovao indray ampitrosaina indray isika ary tambazana fa rehefa av eo mo misy koa ny fotoana teto amintsika nge fa nasiana namerim-bola ny firenena malagasy any kerery manana vao tsy elakory zay tany amin'ireto mpampisam-bola iraisam-pirenena ireto satria tsy mifanaraka amin'ny eritreritra izy ireo ny politika ampiarina eto amin'ny firenena zany hoe tsy mandeha ho azy amin'izao ne ny fampitrosana eto Madagasikara fa misy tambony avokoa ny zava-misy atao eto tahaka ny hoe tsy maintsy hisitahan'ny fanjakana ireo orinasa izay notantaniny tany aloha na baky ropotra antsika menakavy teto ary nahatonga n'izao zava-misy iainantsika ankehitriny izao tsy voatazona intsony ny zava-nitranga ataorinany ireny fisitahan'ny fanjakana tamin'ireo orinasa nanana ny fanjakana teto petra-bola na nananany ihany koa ireo hoe orinasa tena nitantana ny mivantana dia mila mitandrina zany na ny mpanao politika na ny malagasy rehetra satria ny fanoerana sy ny amin'ny mpitondra moa dia eo ihany satria ireo ihany no ny fandimbina andritry ny enimpolo taona teto Madagasikara reto mpanao politika reto indraindray mibitaka fa navita sony ny fampiny findramam-bola avy tany ivelany indraindray no manometsiny fa ny hoe tsy akeniny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny banky iraisam-pirenena ny mpitondra ka dia tsy homeny trosa mihitsy kanefa ny trosa moa tsy izy ireo no nibaby azy fa saika ny malagasy no mibaby ny trosa ary rehefa mandeha tokoa itony trosa itony anikarery manana ka fotodrafitrasa no resahana raha miresaka antsika ohatra lalana raha mpindramina vola isika arivo ariary dia ny dimanjato ariary miverina amin'ny reto mpampisam-bola ireto ihany satria tsy manaiky izy fa tsy maintsy ny teknisianiny dia reo
orinasa lehibe izay avy any ivelany no tsy maintsy manatanteraka ny asa dia io sisany firy isanjato sisany nomba tonga any amin'ny tena fotodrafitrasa satria raha arivo no indramma dimanjato miverina ny aminy dimapolo soanjato mety ny robanny mpitondra tompony andraikitra tamin'ny fotoana rehetra ny dimapolo soanjato zany sisa no avela anatanterahana dia mitsigaga isika raha fotodrafitrasa mora simba no mijoro hatramin'izay teto madagasikara ary tsy naharitra elakory anisan'izany ny lalana Hanefa ny trosa-babena dia sady alohany renivola arivo ariary no aloha ihany koa ny zanabola no mbola mandeha ny fepetra isan-karazany satria tsy tomponantoka amin'ny fanapaha-kevitra ara-politika intsony ny firenena nampitrosaina ary tsy tomponantoka amin'izay rehetrarehetra atao ara-diplomatika fa izy ireo no mandidy sy manapaka an'izany mety ho ankolaka izany amin'ny fomba diplomatika tena faran'izay enjana no anatanterahana an'izany rehefa avy eo ka tsy mifanaraka amin'ny eritreritra izy eo dia avy hatrany dia fanasaziana dia mibitaka indray ny fanoerana rehefa voasazy ny mpitondra ary rehefa mahazo teny marary mafimafy ohatra izany ny mpitondra hoe voasazy ny tahirim-bola iraisam-pirenena na banky iraisam-pirenena dia mitonatonana tokoa mitady lalana ivoahana mba hahafahana indray mandeha makany amin'ireto mpampisambola iraisam-pirenena ireto dia mibitaka indray rehefa mivaha ny olana satria ny fepetra tsy fantatra moa ao anatin'izany rehetrarehetra izany anika rahery manana ka dia tena mampitonga antsika mihitsy eritreritra ny hoe tsy tena mbola tonga saina tokoa ve ny mpanao politika rehetra eto Madagasikara ka mbola ibaby sy ampibaby trosa manandevo anyity firenena ity hatrany tsy maintsy mafimafy moa sy enjakenjana tataka an'izay filaza izay a aloha iresantsika ny ty hoe fitrosana sy findramam-bola any ivelanyity Michel Albert satria ny radio antsiva dia manana tokoa ny ataontsika hoe lalantsaina izay hijoroany a tsy miovaova hevitra akory tahaka ny mpanao politika ary isikio izany dia tsy mitsahatra mialanenina Michel Albert manolotra vahaolana ho an'ny mpitondra rehetrarehetra amin'izay fanapaha-kevitra tokony ho raisiny satria isika mbola mamerina fa tsy ahaso mihitsy ary tsy ahaso mihitsy ny firenentsika ity findramam-bola lava amin'ny banky mondiala sy ny FMIT araka ny fanambara teo hoe ny mpampiasa vola izao a investisseur no ilaina eto Madagasikara fa tsy ny mpampitrosa vola akory zay lafin'izay moa hitarina be Michel Albert raha hoe raha tsy ekeny ny banky mondiala sy ny FMI ianao dia tsy ahita mpampiasa vola akory a izany foana no apetraka ao an-tsainy vahoaka malagasy fa tsara foana no mampatsiana hoe Michel Albert hoe tena novidintsika lafo mihitsy a ity fepetra sy findramam-bola amin'ny banky mondiala ity a no tsahivinao teny hoe privatisation fisitahan'ny fanjakana tamin'ny Solima dia nampisy an'ireto kompanie maro de maro misana ny resaka solika ireto a inona ny tena tombontsoatsika nisy tokoa solika tsy banga ny solika asaingy ny vidiny solika moa tsy arakaraka ny tokony ho izy tsy miseho akory na hoe fifaninanana fa dia mitovy avokoa ny vidiny solika rehetra ary tsy azo adonoana koa Michel Albert fa tao anatin'izany hoe conditionnalité an'ny banque mondiale sy ny FMI izany aneny hoe tsy mahazo mihitsy isika mandeha maka mpiasa mpanjakana izany hoe manao recrutement raha resana amin'ny fiteny frantsay dia vao mainka nitra be ny resaka kolikoly a eny anivon'ny ministera sy ny sampandraram-panjakana satria nampiditra mpiasa tamina kolikoly a sy osoka tahaka an'izany a izay afaka mampiditra kanefa inona moa fa dia fepetra napetraky ny banque mondiale teto Madagasikara zany zany hoe mividintsika lafo ity findramam-bola ity zany Michel Albert tokony eritreritra isika ary tsy azo adonoana koa ny resaky ny tale generaly ny banque iraisam-pirenena zao mbola nametraka fepetra Michel Albert ny amin'ny hoe azadino mihitsy ary azadino nalafatra mihitsy ny filoham-pirenena andriamatoa Andry Rajoelina fa tsy tokony adino ny mampanao vaksiny ny vaksiny zany dia anisan'ny fepetra tsy maintsy hotanterahantsika aloha raha tiana ny tena ivoahany ity famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena ity a ankoatran'ny resaka izay efa ataony moa mahazatra any amin'ny hoe tandremo ny kolikoly ataovyny mangarara dia anisan'ny notsindriana mafy mihitsy a any hoe ny vaksiny a dia tokony atao eto Madagasikara izay no iresantsika Michel Albert araka ny fanambara teo fa mila mira
mamokatra ny maso ny vahoaka malagasy mila mitady vaholana isika ho faragodrona tara izay lafo dia lafo fanamboaran-dalana tsy mahita hevitra hafa ve isika na fananganana orinasa anamboatra godron eto Madagasikara efa misy mampiasa zao izany hoe karazana zava-maniry atao solona tara any ivelana hatrany Frantsa mihitsy tokony hiditra amin'izany ve isika inona no tena vaholana fa raha izany izany Michel Albert dia hito eto foana ny trosa manandeva araka ny nambarantsika tamin'ity fandalinana ity raha mbola mitrosa isika dia tsy aleo tena mihitsy na ara-politika na ara-toekarena ny kerery manana ary izay resaka fitrosana izay dia midika hatrany fa tsy maintsy hametraka ny diatanany hatrany ny avy any ivelany eto Madagasikara na ny communauté internationale isika teto Madagasikara mola dia isy aza niezaka atao anatin'izany ary mbola mitrosa isika dia aza mbola mieritreritra aloha na hotare marika roa zany hoe resaka hoe fiakaran'ny arikarena vao be eto Madagasikara izany fa voatonga eo amin'ny enina isanjato zany dia korotana no ateraka zany satria tsy mahafaly ny mpampisambolantsika mihitsy ny fiakarana zany arikarena vao be zany ka raha mitady koa isika ny amin'ny hoe rehefa izy ireo zany no mbana ny kerery manana na de kely na de tsy mbola lohany aza le vola fa alohan'ny tsikelikely atontsika eo compte goutte dia izy ireo koa no mandrara antsika tsy hikaroka lalam-bola hafa akoatrany amin'izy ireo ihany io moa le antsoina hoe financement parallèle izay efa ny fanaritahany mpanao politika teto Madagasikara satria ny mpanao politika ihany koa moa tany amin'ny taona telo amby sivifolo sivanjato sy arivo tany hoany dia tsy mena mivadika mihitsy ny amin'ny hoe rehefa tsy mifanaraka ara-politika na tsy mitovy hevitra ara-politika dia lasa mandaza amin'ireo vahiny fa nanao financement parallèle ny professeura Zafy Albert tamin'ny fotoanandrony dia iny no fa nilatsaka tokoa ny sazy avy any ivelany kanefa dia azo lazaina fa marina ny azy izany hoe isika dia tsy afaka mitodika anaiza anaiza intsony mikaroka vola fa tsy amin'izy ireo ihany rehefa mitrosy indray mandeha zany ny antsoina hoe trosa manandevo tsy misy afa-tsy ny famokarana hatrany nefa no hahafahantsika miarina ara-toekarena ka ny famokarana na ny ireo sakafo ilayntsika na ny famokarana amin'ny alalan'ireo tao zava-madinika na tao zava-bavety hahafahantsika manondrana any ivelany ka hisotoanantsika n'ireo zay tena malina ho amin'izany mba hahafahantsika mampitombo ny arikarena vao be eto Madagasikara ny malagasy rahateo moa dia afaka mampiasa ny volany eto Madagasikara fa saingy noho ny resaka olana ara-politika mazana no antony mahatonga ny mpanambola malagasy lasa mandeha mandositra any ivelany ary ihany izy no manangana ny orinasany dia nafangaro foana koa moa ny resaka fandrarana sy ny politika teto Madagasikara satria ny lambany ny mpandraraha rehefa tsy mifanarakevitra amin'ny mpanao politika na tsy mety amin'ny mpanao politika ny firehana ara-politika ananan'ny mpandraraha dia izany hatrany no mitranga dia firifiry moa ireo fandrarana nompotena teto amin'nyity firenena ity ary ny lambaniny hatramin'izay ireny sehitry ny fandrarana ireny ary efa saiky tratrany zany avokoa na ny mpanao politika efa lasa mpitondra ambony amin'izao fotoany zao na ny mpanao politika zay efa nitondra tany aloha dia samy niarany zany dia nidikan'izany dia mbola ho sarotsarotra ny arenana ara-toekarena raha tsy miova aloha na misy fanorenana hatrany fotony mihitsy ny sehitry ny fandrarana sy ny fanaovana politika eto Madagasikara ka miala amin'n'ity trosa manandevo ity atreo ny fandalianantsika ary tamin'n'ity atoandro ity njakandrena vonisoa fa irosontsika ao anatin'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao mitobaka arak'izany ny fampitrosana avy any ivelany natratra efatra amin'ny telopolo sy dimanjato faingo sivy tapitrisa dolara ny vola izay avy amin'ny banky iraisam-pirenena efatra amby telopolo sy dimanjato faingo sivy tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena ny ampy dimy amby roapolo tapitrisa dolara hafa indray avy amin'ny USAID amerikana omaly ny fifanarahana fiaraha-miasa rososona nitanterahana nandritra ny antsoina hoe réunion de printemps izay nitanterahana tany Washington misy ny foibe ny reto mpamatsy vola mahazatra ireto ny vola avy amin'ny banky iraisam-pirenena ny voalohany moa zany dia momba ilay tetikasa antsoina hoe connecteur Madagasikara izay entina anamboaran-dalana any amin'ny faritra andrefana sy ny faritra avaratra andrefana ny nosy mitentina efajato tapitrisa dolara izany ka ny roanjato tapitrisa dolara dia tsy averina ny faharoa dia fanampiana ara-bola izay mikendry
ni afantsika miomana amin'ireo mety ho loza ara-pahasalamana sy ny fanatsarana ny tolotra eo amin'ny toby pahasalamana fototra mitentina efatra amby telopolo amin'nyzato faingo sivy tapitrisa dolara izany ka ny dimapolo isanjato izay ihany no averina anome aina bebe kokoa ny vola ariary manoloana ny vola vahiny ny fahazahonan' izay famatsiam-bola izay hoy ny hevitry ny mpahitokarena izay nanaovana ifanandiadiana na dia mbola tsy mipetraka ao amin'ny kitapo mbola mpanjakana aza ny vola dia isy fiatraikany amin'ny resaka vola vahiny izay andriamatoa rado rato bersona mpahitokarena fanadiadiny aingy malala natali fa ny famatsiam-bola tahaka izao dia manova ny atao hoe comportement izany ny andreo le acteur sur le marché de change na dia mbola tsy tonga eto amintsika ary izy dia mametraka sady izany fahatokisana ho an'ny mpikirakira mpividy sy mpivarotra ny vola vahiny izany eto amintsika eo amin'ny tsena ny vola vahiny moa izany indrindraindrindra ka mazava ho azy fa manatsara izany a ny fatokisana ka mety amaro toerana kokoa ny vola ariary mihoatra amin'ny vola vahiny tsy ny deny euro sy ny dolara izany tsy hoe raoviana fa comportement le izy izany hoe fomba fiainana rehefa manan-teny ianao fa izy zavatra ho avy a dia tonga izany dia miova koa izany ny fomba fitantananao ny fomba fividiananao an'la zavatra zany hoe misy fatokisana kokoa izany a ka ny hoe raoviana mety hoandroany dia androany le izy izany na dia mbola tsy mipetraka ao anatin'ny kitapo mbola mpanjakana ary le vola be antenaina dia efa manova sady izany ny fombafomban'ny olona eo amin'io tsenany devise io ary zay moa no irarentsika izany ka rehefa tonga tokoa la izy zany hoe tsy miandry ny fahatongavan'la izy effectif fa rehefa maheno iny fotsiny hoe ho avy any a dia mba manova ny fomba famindra zany ny mpanararoatra indry mirotsaka ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana ny fanampiana avy any ivelany rehetrarehetra tahaka ny firotsahan'ny hetratsika ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana avy amin'ny avy ato anatiny ihany koa fa misy lalàna mife ny fampidirana sy ny famoahana azy misy ny fetraika ny fepetra takiana ahafahana mampiasa ny vola ny fanekeny ny mpamatsy vola sy ny fanjakana toy ny fametrahana ny mangarahara sy ny ady amin'ny kolokoly miankina amin'ny fifanarahan'ny fitondrana malagasy amin'ireo mpamatsy vola izany hoetrany ny fanazavana andriamatoa rado rato berson ny fepotoana dia ny farany aingana indrindra satria tsika zao mampiasa n'la atao hoe budget programme zany a zany hoe ny access sur le résultat moa ny filaza azy raha ny fanerentsika dia vita rapitso de rapitso ireo lalana raha ny fanerentsika dia ho foanany covid a mandeharaky ny tokony ho izy ny olana ny eo amin'ny fananahana sy ny fahasalaman'ny tanora zay no tanjona zay le zavatra andrasantsika fa mila fepetra araka la voalaza teo ny atongavana amin'izany ho hitantsika tsy hoe leo ny hoe tetiandro zay fanazavaiko teo mikasika ny famoahana an'ireo vola ireo fa ny tena zava-dehibe a zay mila zavaina foana dia ilay fepetra ahafahana mampiasa azy araka ny tokony hoy satria raha azotsika rahapitso lay vola kanefa tsy antsika koa raha hoana ny tokony fampiasana azy dia mandeha any amin'ny lalana tsy izy indray dia tsy mety izay kanefa ny a tokony efa masarotiny amintsika an'izao fotoana izao lay fepetra zay voalaza tao dia ny hoe fangararana sy ny fanafanana ny kolokolo an'ny fampiasana an'ireny volo ireny ary ny fomba fampiasana an'izay izany a dia miankina indrindraindrindra koa amin'ny fahavonona n'la mpandray an'la tetikasa zany hoe ny faritra atsimo indrindraindrindra zany amin'n'la fanamboaran-dalana iny dia izay rehetrehetra zay mbola mila pitsopitsony a amin'ny fanamboarana ny tetiandro zay mino isika fa tsy hivoaka tsy ho ela eo ihany la izy misy an'la fifanarahana zay fa noresahako tery aloha samy izay mina amin'ny hoe mampiara-miombinantoko azy fa ny amin'ny zavatra toy itony zany a miaraka mpiara-miombinantoka dia mazava ho azy fa ny fitondrana zany no mandray an-tanana ny hoe fanatanterahana ny asa ao amin'ny fampiasana an'ireo vola reo
Famianțu ni fanjesan ajec și aveam ni fanzakan, manlune nu la ni piasa ni Sophie Trans, ni aveam ni fiaram tin că ni piasa tu Madagascar, na ni CTM, mandica ni la lana manakej, aji manimba ni asinurinasa se ni pias, ni fanatapana, ni fanapana, ni karama ni pias, manlune ni fanilia na ni Sophie Trans, awam ni serana na vovau, tian lazan gemature mi putudi, fatara gizau fan vain utena maazu, si umena vana, eto on Twitter. Andrimatore mi putudi, pandinda capeni CTM, ma numbre sa catuizau, te mi fenda sa peni catia, rangianirin. Zemo izefa otan tafke andri fantanana, iara hamaita, ari mapalahil le izi, satia, mia farafon am nue tumpun mangatakat, nzan, malagasi, am tanni, am lezavamis. Izelu ita kumbola we, cimahagaga, satia, e fazefona nuniena chica. Na dia taurien ni atawe nazawona fali uvante naza ni vainfona numanja kazaka kanefa ni tenga mampala hilo na tenile sehata ilechi fanumeza na hasna lelalana manakiri rahara kanfafantarana raitu Madagaskara dia yurunasa sofitransi hiriru nu afaka miantsehata mivantana armande anjara mreo resaka sirana chambu reo ary ni fanjakana nisany manana petrabola be indrindra anatiny io ka izay no magagane hoe maninona ary moa zany le orinasa mpanjakana tsy mba asina hasiny ary tsy mba hoe arovana fa dikan'izay zany rehefa tsy voaharo le asin'le orinasa mpanjakana hatramin'ny zon'ny mpiasa ao anatiny no vaosihosy. Araka ny tatitra azonay moa zany dia efa amin'ny fotoana lava no antsasaka rama foana no azon'ireo mpiasa reo. Nefa ambadik'izay zany dia ny tomponandraikitra misitraka karama feny. Izay zany zavatra manahirana agnatin'ilay izy ary ny mampalahelo zany tsy ajaina tsony n'lay asin'ilay karama. Ny karama zany tsy tokony zavatra tapatapahana zany fa misy lalàna manokana hiarovana ny karama. Raha ny code de travail manan-kery atreto zany dia ny andininy fa 520 milaza fa tsy azo tapatapahana io karama io raha tsy didy avy any amin'ny fitsarana. Na dia efa ny atsasaky ny karama aza no mena ny mpiasa dia mbola tara ihany koa ny fandoavana izany sisy ny fionana eo amin'ny CTM sy ny Sophie Trans safana manondingana amin'ny famahana ny olan'ny mpiasa. Nefa zany zay le izy nanontaniana moa reo hoe nareo ve mba miasa ihany? Zahay miasa diny firy azo lazaina feno ihany ny ora hiasanay fa ny karama omenanay dia antsasan-karama ary amin'izay nefa indraindray tsy voahaja le fepotoana tokony andoavana azy a misy fahatarana foana le izy izay no mampalahelo ka miantso zany ny tomponandraikitra ara-panjakana agnatin'izay mba hijery ny fomba ahafahana mandamina an'izay aza andrasana hoe nisy fipohanjavatra foana zay vao andray mezira fa matoa zany le mpiasa mangataka fifampionana mba mangataka fandraisana andraikitra mba tsy hitaran'ilay zavatra sanatriavana kory tsy hoe mandrahona zahay fa le olona rehefa tezitra tsy voafe ary mety anaonao foana ary zay moa ny anjaranay zany miezaka miaro izay mpiasa zay mba tsy anaonao foana ary miankadre azy mba hiasa anatin'ny ara-dalàna. Nefa arakaraka izay hitenenana anajana ny ara-dalàna indray zany no voamaika mahavoahosihosy ilay zo ananan'ilay mpiasa ka zay moa zany atoato ny fanao fotoana mba ahafahana mandravona inona avy ny dingana zay efa natao inona ny tokony andrasana ary inona ny dingana tokony hotanterahana amin'ny manaraka. Zay zany no atanterahanay atoato miaraka amin'ireo mpiasa amin'ny Sophie Trans araka ny voalaza teo. Miambarefo ny mpiasa malagasy manoloana ireo krizy samihafa ny sesy eto amin'ny firenena. Zava-dehibe ny famoronana asa, ilaina ihany koa ny fisian'ny fifanatonana eo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina ahafahana mijery ny fanarenana izany.
mangony fotsiny moa zany ny hoe nandalo ny valanaretina fa ilay faharefona talohany ny valanaretina vao maika ny aratsy ny aratsy amin'izao, satria tsy vitsy ireo mpampiasa zay milaza saha milaza manodina ny zava-misy any amin'ny valanaretina magnosiosy ny zon'ny mpiasa. Fa hagnatrehan'izay zany no anentanana ny mpiasa tsirairay isaky ny orinasa mba amelo maso ny syndikan'ny mpiasa, satria io ihany ny fitaovana ekeny lalàna ekeny zao tontolo zao andravonana zay madilana tokony ho tetenina anatin'ny tontolo ny asa. Tsy anavahana io na mpiasa mpanjakana izy na mpiasa tsy miankina na miasa tena aza. Matetika manko ny eto amintsika raha miasa tena izy dia ohatrany hoe vitany hoe fikambanana fehezin'ny 60-133 tsy mahavita miaro le tontolo ny asa zay, fa atsika fa manana ny fehezan-dalàna momba ny asa izay no hoentina nanganana ny syndikan'ny mpiasa. Itsika zany tsy manana basy, itsika tsy manana lalàna ampiarina fa mampiatra ny fitaovana eo ampelatanana atsika mamaky dia mijery hoe voahaja ve sa tsy voahaja, fa miankina amin'ny fanjakana ny fampiarana azy. Ka raha tsy miray ina zany agnatin'izay dia vao maika potika ny ho avin'le mpiasa. Ary amin'izao fotoana moa iarahantsika mahita hoe tsisy tsy midradradradra hoe ny famoronana asa ihany no vahaolana. Iza ny tokony hamorona asa? Fanjakana mety tsy afaka ilaza hamorona ny asa rehetrarehetra. Mipetraka zany ny fanontaniana, inona ny sakana agny amin'ny tsy miantoka tsy miankina tsy mamorona asa? Anjara ny tsy miankina sy ny fanjakana no mila miantona ny fanatona mba ijerena zay olany ny famoronana asa zay. Fa raha ny zava-misy aloha tegna sahirana ny mpiasa. Anatin'ny dinika iarahana amin'ny sehatra toy ny firaisam-pirenena, ny mpisolo vavy, ny ministeran'ny fitsarana, ny fanaovana ny volavolan-dalàna, fiarovana ireo mpampaneno lakolosy na laintsona hoe lanceur d'alerte sy ny mpiaro ny zon'olombelona. Ny taona 2020 no efa namolavola izany lalàna izany ny teo anivon'ny ministera fitsarana, saingy mahita ny firaisam-monim-pirenena fa misy tokony ampiana izany ka izay no dinihana mandritra ny atrikasa. Ramatoa Ketakandrina Rafitson, tale mpanatanteraky ny Transparency International Madagascar, fandraisam-peo no Bonandriana Barton. Ny fototoatiny io lalàna io araka izay anarany izay any dia fiarovana n'ireo mpiaro ny zon'olombelona. Ny olondrehetra any dia afaka miaro ny zon'olombelona daholo, fa tsy hoe asa akory izy io. Fa nainareo a mpanao gazetina anareo mijerina izahina nizaniza rehefa tapa-kevitra hoe hiaro ny zon'olombelona dia afaka manao an'izany. Ny zavatra hita sy tsapany nefa eto amintsika dia hoe mbola taony mpiaro ny zon'olombelona indray ny voahenjika matetika, ary marina fa efa misy ireo ataoko hoe lalàna miaro ihany an'ireny karazana hoe vavolombelona sy ny sisy ireny, indrindra ohatra ao anatin'ny resaka hoe ady amin'ny kolikoly misy an'izay ao anatin'ilay lalàna iny, fa tsy ampy ilay izy. Dia izay indrindra ny hoe mila tevenina izany ireo lalàna efa misy ireo anay a mba tsy ny mpiaro ny zon'olombelona sy misotona lakilosy indray no midoboka ny amponja rehefa manambara ny zava-misy izy na hoe izy no voasoketa sy ny sisa. Izay zavatra izay nefa tsy hoe mandeha goana tahaka izao fotsiny koa, satria betsaka koa ny olona hoe mety misintona lakilosy nefa tsy marina ny zavatra lazainy, ka izay indrindra ny mila hoe hifampitiniana tsara ao anatin'ilay lalàna izany a mba ho tena ho tomombana ilay izy. Ary koa anaraka an'ireo ataoko hoe maridrefina fitsipika standard internationaux milafiny iraisam-pirenena izany, satria isika dia mpikambana ao anatin'ny firenena mikambana mazava ho azy, efa misy fenitra koa mifehan'itony karazan-dalàna itony any dia tsy afaka mivoana amin'izay zany. Mila faritana mazava amin'ny lalàna nefa ny fepetra anaovana izay fiarovana ny zon'olombelona sy ny fanairana noho ny tranga tsy mety izay fa tsy ataotaoa foana izany. Samy hafa rahateo ny lanceur d'alerte psitona lakolosy ny influenceur hoe hatrany ny fanazavana.
eo zany dia mila fandiniana tsara satria ni olona piaro ny zon'olombelona dia tsy maintsy mifototra amin'izay hoe zon'olombelona zay raha mamaky ny déclaration universelle des droits de l'homme tsika dia hitantsika eo daholy a ireo karazana zon'olombelona misy ny piaro ny zon'olombelona ny tsy hoe mpanao mpanentana ny rehetra naraka tendansa anankiray na zavatra hafa zay ny ataon'ny influenceur mantsy fa ny mpiaro ny zon'olombelona dia raha ohatra izy ka mahita hoe misy fanitsakitsahana ny zon'olombelona miatra amina olona anankiray na communauté ray na nizan'izy dia izy ny miasa zany a miteny hoe tsy mety ity zavatra tya dia mila hitsy ilay izy dia miaro an'ireo olona viktimindreo zany hoe mety izy tenany no vo hitsakitsaka ny zo fa mety hoe miaro olo-kafa ihany koa izy eo anatin'izay izay no mahasamihafa n'ilay izy zany dia izay ilay teneniko hoe tsika rehetrareto a mety ho mpiaro ny zon'olombelona daholy satria afaka samy mahita zavatra tsy mety ohatr'izay fa tsika ny safidy foana hoe hiteny asa tsy hiteny hitroatra asa tsy hitroatra any foana mantsy la resaka zany dia zay ny mampatahotra ny olona be diaibe eto amintsika mahatonga ny olona tsy miteny satria tsy voaro ny lalàna ry zareo dia lasa izy indray ny voasiketa avy eo fa efa misy kosa ny lalàna iarovana ireo mpanatsikafina amin'ny resaka azo sarobidy ohatra toraka izany ihany koa ny momba ny tontolo iainana izay no mila tandremana mba tsy hifangaro hoy ny anivon'ny ministera ny fitsarana misy ny fepetra manokana mila voafehy anatin'izany raha ny fanazavana entsindramatoa Gabriel Savatsara Rapy sekretera jeneralyny ministera ny fitsarana no miresaka momba izay eto amin'ny fandraisam-peony ombinandrianina partona ny zavatra misy moa zany a raha miresaka an'izany hoe lanceur d'alerte zany tsika satria io zany ny anisan'ny hoe ataoko hoe teboka lehibe izay hodinina manokana mandritra izao fivoriana atao androany izao dia hoe olona natao hanaitra zay aloha voalohany indrindra natoa atao anaitra izy a dia misy zavatra hitany tsy mety zany a niatra tamina fiarahamonina tamin'ny andian'olona vitsivitsy na teo anivon'ny société zay misy azy na izy mihitsy noa voakasiky n'izay a hoe tsy fanajana ny zon'olombelona zay ny zavatra misy anefany a dia misy zany fepetra manokana na hoe protocole mipetraka mazava tsara amin'izany hoe fiarovana ny zon'olombelona zany fa tsy hoe mandeha amin'izao be fahatany fotsiny tokony a isy a canaux de signalement mazava tsara misy a dispositif de signalement mazava tsara zany mipetraka misy a hierarchie mipetraka tsara hoe ny lanceur d'alerte ny alohany hiatongavany eny amin'ny sehatra hitany vahoaka rehetrarehetra eny be sy ny marina eny amin'ny tambajotra sosialy ohatra dia tokony efa misy zany antanatohatra zay efa nataony fitainy zay a ao anatin'izay a fanairana izay na eo anivon'ilay sampandraraha izay misy an'ilay tsy fanajana ny lalàna ohatra na ao anatina sehatra mpanjakana zany na eny amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa na amin'ny secteura privé dia tokony misy a protocole hierarchie izay zay efa arana moa zany a zay vo tonga amin'ireny fanentana na eny amin'ny mety hoe eny amin'ny gazety na eny amin'ny tambazotra maro samihafaka mila faritana mazava ao anatin'ny lalàna ihany koa ny azo atao amin'izany fanaovana ny fanairana sy fampafantarana tranga tsy mety izany ho iatrehan'ny fanazavana jerevana ny fahamarinany sy ny tsy fahamarinany ilay vaovao avoaka ao anatin'izay mantsy mety hiteraka olana zany eo amin'ny fanatanterana zay asa zay ary dia izay indrindra zany no antony hoe hijerevana ametrahana ilay dispositif de signalement mazava tsara satria raha any amin'ny lalàna misy any ivelany ohatra ny alohan'ny hitenenany olona ohatra eny amin'ny tambazotra sosialy anankiray a fanatsika fonana izay a zavatra tsy mety izay raha toa ka tena tsy mety marina ilay izy a dia efa misy antanatohatra tokony diavin'ilay olona ka rehefa amin'izay amin'izay misy tsy fandraisana andraikitra ataon'ireo antanatohatra izay efa nylalovin'ireo a dia izay vo tonga any amin'ila hoe mety fanomezana ilay vaovao any amina journaliste d'investigation na hoe fanaparitana an'izay eny amin'ny tambazotra sosialy maro isan-karazany ary to
tokony tadiditsika ihany koa fa adidy ny fanjakana araka ny voalazan'ireo lalàna izay efa nolazaiko teo ny miaro an'izay olona amin'izay arepresay tokony ataon'izay ary zon'ny olona koa izany zotsika mpanao gazety rehetrarehetra no mampafantatra ireo andinin-dalànareo fa azo ny olona rehetrarehetra zany a ny misolevé an'izay eny anivo ny instance rehetrarehetra hoe misy an'ity andinin-dalàna ty izay miaro ny tenako satria izao ny asa nataoko ary anjarany ampisolo vava ihany koa ny tokony manao izay zavatra voalaza rehetrarehetra ao anatiny ao ka mila mitandrina zany sy mailo zany rehetrarehetra amin'ny fijerena sy indrindraindrindra ny famaritana ny atao hoe défenseur de droit de l'homme sy lanceur d'alerte tsy tokony mantsy hoe ny défenseur de droit de l'homme na ny lanceur d'alerte fa zany sanatria courte hoe opposant politique ka hoe andeha hitaona ny olona rehetrarehetra hanotra ny fitondrana sanatria ihany koa tsy olona hoe anao désobéissance civile ka hoe anaraka ny hitarika ny olona zany tsy anaraka ny lalàna izay efa misy fa tokony a misy a réglementation mazava tsara zany ny fanatanterana an'izay asany an'izay a dia mipetraka tsara zany le fiarovana izay tokony atao aminy rehefa avy eo. Lafim-baovao hafa kosa, 5 arivo mahery ireo vehivavy tratra ny herisetra tamin'ny taona 2023 hakany 50% amin'ireo no herisetra ara-nofo na tratra ny fanolanana raha nitatitra avy amin'ny ministera ny mponina androany. Mbola ambany ho antontanisy io satria tsy ny vehivavy rehetra no samy taraina sy mitorika izany. Misy ihany koa ireo vitany raharaham-pihavanana. Ho an'ireo samy torika eny amin'ny mpitandron'ny filaminana kosa dia maro amin'ireo fitoriana no verimo tsy tody hatramin'ny farany. Eo no anentanana ny rehetra ho sahijoro hiady amin'izay herisetra izay ahafahana manafay ireo mpanao izany. Andriamatoa Amirindra Ratsitohaina, lehiben'ny sampandraharaha misahana ny ady atao amin'ny herisetra amin'ny mahalahy sy ny mahavavy eo anivon'ny ministeran'ny mponina no manazava. Sy mahasasatra anahy mantsy ny teny hoe firy ny olo hatratra amin'ny violence basée sur le genre satria araka lazaiko anao a ny fandraisan-tanana nataon'ny ministera amin'ny population de resaka prisonsar psychosocial ihany sy resaka autonomisation. Ny olona zany rehefa tratra amin'ny violence basée genre de ndraindray tonga de matetika mankany amin'ny polisy izy na mankany amin'ny any amin'ny santé a tsy voatery andalo eo aminay de zay no masarotsarotra kokoa ny tenenako hoe firy ny olona tratra ny violence na de izany ary a ny zavatra tiako lazaina de ny olona nyraisinay tamin'ny 2021 de 5144 victime zay zany ny olona tratra ny prise en charge de nataonay prise en charge psychosocial izy dia de tsika koa teo ny resaka an'ilay autonomisation de la femme matoa araka nyresako anao hoe autonomisation de la femme moa mana visage anakiroa hoe sady prévention izy a no sady réponse koa amin'ny resaka violence de ndresaka tsy hoe inona moa ny tena atao amin'izay de famezanareo vehivavy reo fahaleovantena ara-ekonomika mena formation zareo de tamin'ity taony ity a de 120 tamin'ny azafady 2021 de 129 en principe zany eo moyenne eo amin'ny 150 isataona io zany vehivavy ampihinay a mba hahafahana miady amin'izay resaka problème ara ekonomika zay. Akoatr'izay resaka prise en charge sexuel zany misy ty moa azony tany amin'zareo tany amin'ny santé zany tsisy ty a de ny olona zay nandalo taminay ka nankany amin'ny dokotera dia 165 ny olona nampianay a ka tratra ny resaka violence sexuel. Ny eto Antananarivo moa no nahazahoana antontanisa be indrindra tamin'izay herisetra mianjady amin'ny malana mahavavy izay raha nitatitra avy eo anivon'ny ministera ny mponina hatrany. Renim-pianakaviana tratra ny herisetra ao an-tokantrano miisa 350 kosa no nomena fiofanana amin'ny resaka fambolena sy ny fiompiana ry nalefa eny soanedanana amin'ny alalan'ilay tetikasa exode urbain. Tsy nanana trano fonenana intsony izy ireo ka noraisiny fikambanana afary malagasy antanana. Tsy maintsy manaraka ny fepetra apetraka kosa nefa satria misy ny fanampiana azy ireo hiala amin'izay fiakinandoha izay mba hahafahany mahaleotena. Andriamatoa Jean Irina raha fanomezantsoa mikarakara ny tetikasa exode urbain no mitondra fanazavana. De ny azo efa te atomboka zany aloha zao a zay efa nanomboka tamin'ny herinandro misy masira koa moa zany telo mirahavavina amin'ny tena nampia ao anatin'izay de nyresaka fivavy manano tena satria ireny efa miaraka amin'ny zanany de automatiquement azo atao tsara zany hoe iny le zanany de
mitaizan'izay izy ireo fa ny resaka enfant de la rue mbola ho dingana maromaro, mbola tsy maintsy misy fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny fitsarana, ministeran'ny mponina sy ny sisy io a, mbola tsy maintsy mandalo tara ambaratonga mpitsarana io mba tsy hisiana olana goavana. Amin'izao angamba zao telo ambin'ny folo izy ireo, telo ambin'ny folo izy ireo a no any tena situation mampalahelo be daholo rehefa manatiaty azy tsika de situation an'izy ireny, misy lasadala ny vadiny de mamono azy, misy mamo, misy ny resaka hoe nalaina avy any amin'ny farafangana izy de tonga eto Antananarivo de tsy anatena ntsony raisin'ny fianakaviana le farafangana ray verinany fa tsy maintsy voilakilaka satria nanaraka sofera ohatra zany. Situation maro isan-karazany zany, misy ary misy any tsy malofatrano a satria matyvady de natsipon'ny tompontrano, tsy manaiky ny tompontrano fa navoaka ny entana de ny entana sisany tazomina ho sitry ny fatrano, nanana tele, nanana radio nefa ny tena verina zero tanteraka na sakafo hoanina raha de ahoana ny hitondrana zanany a atoreny amin'ny tetezan'ny Beoririka na tetezany ambany tonela de aleony ny angafy de ty amin'ny hafa rivalagasy a dia renidretraretrareny zany zao no jerena fa no apetraka tsy ho tamana mihitsy koa izy ireo raha tsy manana an'izay fidiram-bola araka ny fiompiana sy ny fambolen'izay a de o ampijerevana ny anaovana sy ny fiaraha-miasa zany amin'ny hery velona rehetrarehetra zay satria afaka anaovana io ndray ny hoe fetra lisana ray alina raha afaka zakaina rehefa miditra ny fidiram-bola fa hoe ahoana ny taritana azy kelikely satria misy koa ny olona fetsifetsy maro amin'izy ireny hoe mitaraina de manao an'izay azahoana zavatra de lasa mitsoaka de lasa olana zany rehetrarehetra zany mila vo voasambotry ny zandary tao abentsi kosa ny lehilahy lehibe iray izay a isan'ireo lehibe ny dalo mampitondra faisana amin'ny resaka alatromby na alatakisoa sy ny vakitrano amin'ireo tanàna manodidina an'ny kommuna ny Beenjy Ambatolampy ny ao amin'ny kommuna Miantso Arivo distrik Anarivo Mamy izay mpifamolo bodirindrina amin'ny Beenjy dia ny hatrany amin'ny tanàna tapina karatra ny dalo izay manafika ihany koa sy mangalatromby ny ambadika andrefana karatra amin'ny kommuna ny Manalalonto sy ny kommuna ny Marofangady sy Andranomiely Larobekely reto ity voasambotra ity no raisim-potsiny izy io raha ny fanazavan'ny zandary vao Beenjy satria rehefa nanao fisafoana teny akaikina sabotsy namatohana tanàna eny apotitra karatra ny zandary dia nahita azy nanamboatra moto ka nandositra avy hatrany vao nahita ireo zandary ka voasambotra teo eo antsoina hoe Polita izy ity eo amin'ny dimapolo empolo taona mahery eo eo zany piraitsy kombakomba amin'ireo lehiben'ny dalo karoy nafatratra amin'izao fotoana izao dia izany antsoina hoe Destabe siry ingafara izany efa nanaovana filazana fikaroana miparitaka amin'ireo toerana voalaza ireo ny sariny reto lehibeny dalo ireto ka ity ray aman-dreny be zay voasambotra ity no lehibeny dalo namany ihany koa manana ny numero telefonina miresaka mitondra fanazavana momba izay amin'ny alalan'ny antso telefonina ny chef de poste ny zandary ao kommuna Beenjy ny gendarme principal hors classe Sata Simbola Gaetan. Vokatra farany azo a tato amin'ny fatrany ketanay ato Beenjy tao amin'ny toerana antsoina hoe sabotsy ny namantaona izy moa zany a dia faritra fihezin'ny poste avancé Beenjy. Sabotsy fahenina ambin'ny folo aprily taona roa amby roapolo sy roa arivo tokony tamin'iraika ambin'ny folo atoandro a dia nifanena tamin'ny lehilahy anankiray mitondra manamboatra moto simba ny zandary miisa efatra nitarian'ny chef de poste. Rehefa mailomailo moa io lehilahy io ary sakitsoka avy hatrany dia nosamborona avy hatrany ka nosavaina ny finday teny aminazy ary nahitana ireo laharana findain'ireo alo raindahany anankiroa manakorotana ny distrika Ambatolampy sy distrika Rivomamy. Io le antsoina hoe raha manantena ray le ao Modeste antsoina hoe Destabe sy rakotondra naiva Marshal antsoina hoe Naivebe efa namoana avis de recherche moa ireo olona reo a tamin'ny volana marsa roa amby roapolo sy roa arivo ary efa nampitandremina tamin'izany fa zay mandray azy sy efa nyraserano dia hosamborona avy hatrany ary voatolotra ny fitsarana namoahany fitsarana ihany koa ireo olona reo a didy a fampisamborana ary navoaka horetanyrendanitra fakaroana ireo olona ireo satria ireo no manakorotana ny faritra. Rehefa nozahana numero telefonin'ny Destabe io dia novainy le anarana anarany Destabe a tokony ho Destabe na zay fiantsoany azy ny tokony ao fa novainy anarana hoe
botika ary io numero ny besta be dia fampelatanany zandary ary efa nanaovana requisition any amin'ny telma ihany koa. Rehefa nanontaniana moa izy zany a dia nanambara fa hanisany a alo miaraka amin'ny besta be hatramin'izay efa nandrisindrisy ny valo ambin'ny folo taona teo zany ny rahan'izy ro izy telmary eo. Iza moa ny anarany voasambotra io? Iza no fahalalana ny olona azy? Fahalalana ny olona voasambotra io dia ny anarany a dia Rakotiny Irina Gilbert, antsoina hoe Paul Napolita. Mipetraka ao Makosy, Fokotany Ankafanana, commune ambanivohitra Miantsoariva distrika arivony mamo ary faritra Itasy. Izay mpifanolo-bodirindrina amin'ny tanànany Behenjy a sy Botsinamatoala zay faritra fehezin'ny Costavasi Behenjy any ihany koa. Matetika mantsy zany misy alatrombo mitranga hatrany amin'ny commune Manalalondo Arivomamo, any amin'ny commune Mahafangady Arivomamo. Mety ny ekipa andrety any zany no baly manao an'izay asa ratsy zay? Ny ekipa andreo ihany zany a no anisany a ny anisany matanjaka indrindra amin'ny fitondrana ny omby afangalarana ny omby avy any Arivomamo miondrana aty Ambatolampy, ary rehefa nandiadiana moa izy dia ny aiky ary fa maro izay vitan'izay araka ny voalazany a, ary nambarany tamin'izany ny lalana fandalovan'izy ireo fitondrana an'ilay omby, nambarany tamin'ny fanadiadinana tao azy, ary raisina eo amin'ny Ambatolampy a ilay omby a, ary olona viany a kominina ambanivohitra antotoasa any amin'ny distrika an'Andramasina zany mandray omby io. Ny afatra petraky nay rety amin'ny mpitandro filaminana dia manentana izahay mba tsy handray amin'ireo dahalo anaovanay aza taonay aza lamby reo, mba tsy hisy handray an'ireo olona reo, tsy hamatsomatso fitaovana, tsy hisy a ifandrayndray tendro amin'ireo a, satria de fa anatin'ny ady atrehana ady anisan'ny olona fahavalom-panjakana enjehana ireo olona reo, ka izay mifandray amin'ireo na manome vaovaondreo de ho enjehana avokoa. Mangataka ihany koa zany izahay a mba hanomezana vaovao anay faran'izay aingana misy ireo olona ireo a, raha vao misy mahita ireo olona voalaza anarana anakiroa ireo. Zay ny fanazavan'ny chef de poste ny zandary ao amin'ny commune ny Behenjy lalam-pirenena fahafito. Fa nanao fitsidihana ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarimeraim-pirenena tao amin'ny toeram-piasany tetsy Betongolo ny mpiandraikitra raha Suisse Chasper Sarot ny resaka momba ny fampandrosoana, ny resaka momba ny fiaraha-miasa ny rotonta no antondian'ny mpiandraikitra raha Suisse ny lafin'ny fampandrosoana tsy tanteraka raha tsy misy ny fahandriam-pahalemana. Manazava ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarimeraim-pirenena ny general Jelisserza taorina ny fionana. Androany ny mamangy antsika ny ambasaderan'ny Suisse a izay voalohany raha ny tanako zandarmeri zava-dehibe ho antsika zany, satria ny firenena Suisse izay fantatsika ny tantarany a raha tsy teny fotsinytsika fa tsy ny koaozy raha tsy tenitsika tany amin'ny baiboly le bon samaritain. Donc fantatsika tsara hoe izy de manampy be dia be ny firenena malagasy amin'ny resaka humanitaire, araka ny fiteny mahazatra hoe ny olombelona no zavatra voalohany indrindra raha miresakatsika hoe environnement na hoe tontolo iainana, dia ny olombelona aloha ny eo ampivoany. Ny olombelona no tokony iaya ary raha nanimby izy dia tokony hamelona nyzany environnement zany a. Fantatsika tsara fa ao anatin'ny fampandrosoana be dia be ny zavatra tsy maintsy jerena ny lafiny anankiray amin'izany ny fandriam-pahalemana, dia inoko fa matoa izy zany nitsidikatsika dia mahatsapa izy fa ny fampandrosoana dia tsy tokony hisaraka amin'ny fandriam-pahalemana. Ary ho anay manokana moa zany a dia miteny an'izany foana amin'ny sehatra rehetrarehetra izay iasana sy andalovana hoe tsy tokony ataontsika tsirambiny ny fandriam-pahalemana satria antoka garant ny développement ny sécurité mazava be iny a. Ary inoko fa nahatra any ampianarana ary dia mila ampianarana zany hoe inona zany fandriam-pahalemana zany, inona zany sécurité zany. Ny gendarmerie a dia miofana manokana mikasika ny fiarovana, kasika ny fisoroana ary ny lalàna amin'ny fiazy a dia efa zay ny voalohany. C'est une force instituée pour veiller à la sécurité publique, assurer le maintien de l'ordre, sécurité préventive. Zay ny fampizarana tamin'ny son excellence ny ambassadeur amin'ny Suisse teo a mahatsapa an'izany koa izy, ary
raha tsy jery ny firenena suisse tsika fa ny tantarany zany firenena zany a dia tsy lavitra an'izany fandriampahalemana fisoroana zany ary ny razambetsika koa dia nanaja an'izany hoe aleo misoroka toy izay misaoko ka ny misoroka tsy vitany hoe vava fotsiny fa na ny fampianarana any an-tsekoly ara dia efa tokony isy an'izany hoe fampiarana fisoroana rehefa iampita lalana ianao a inona ny tokony atao rehefa mba tsy angalaranao a inona ny tokony atao ka ny fisoroana ny zava-dehibe a ary isaorantsika izy androany tonga mamangy atsika ary tokony fanakalo hevitra satria tsy maintsy manomboka amin'izay fanakalozan-kevitra zay a ny fiaraha-miasa tsy tokony ata zay ny fanazavana nentin'ny sekretera mpanjakana mediety ny gendarmerie-pirenena ny general zele serge hoetitsika mamarana ny vaovao atoandro ny radio antsiva izay tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahany ianareo naraka izany hatamin'ny farany mbola iaraka eto kosa isika ny tolakandro ao anatin'ny vaovao tselatra amin'ny telora tolakandro sy amin'ny efatra ora arefa